Iny kosa ve ky ny soa ataon-dry dia ho mpanampinay ve ny sahaza ho an-dry? Tsy maninona izany. Efa tena ratsy toetra akia raha mbola manao an-dry an'izany izay a! Marina mafy e! Na bandy kely ohatr'izao aza misy manao tsinontsinona, tsika any to dia manana hatoka be, zoky be kibo be, tonga dia sady be vola be, tsisy afaka maninona antsika intsony eto. Aiza? Ahoana ny tena fandeha zany e? Ty, ty an, argent de poche-ndry. Merci. Ity zany mba ataovy zay mba vitavitany eo e a. Mba manampinampina zay vitanareo eo fa tsy manina fa misaotra betsaka raha fikarakarana azy e. Dia misaotra indrindra re tompoko tahin'Andriamanitra fa dia nareo ange efa mitondra ny kalazara soa any ohatry ny zanakareo any dia zay koa ve eto dia. Ah misaotra betsaka ianareo tena misaotra mikarakara tena marina. Ity téléphone ity. Raha zay no tianao ho fantatra dia alao ambarako amin'ny fomba ofisialy. Fa nataon'ingahy Mahefa antoka tamiko tsiaro ary tsy hamelako an! Elah sy Raviko mihitsy rangaha ohatran'ny manakôry mibenaka anao zay asimpana eto an-tanàna ohatran'izany mihitsy ny kendrenareo zay avoana. Ka inona moa zany no tena hoe amelesanay anao sy amelezanay anao zany? Ka zany fantsofantsonao madinidinika zany. Ah, tony koa ohatry ny olona tsy azo anontaniana ka. Fa tsy efa hitan'i Tovo ve lalana mivanjavanja be io, tsena mivanjavanja be io ko ina mbola anontaniana. Zao e, misy olona izay any nihinana ny volako, ty, avia nge se, ty ampisehoko an'se ty ny sariny. Mba ateriko njy. Dia akombony ara ny vava fa makaleo be. Ao azy e, akomboko ny vavako a, dia andao njy mba ho tantanako a, amin'izay mba afaka manintsinintsy kely an'ireto bandy kely ety an-tanana ety a. Tsy minaonaona eo. Dia ahoana izany? Mba mena kely e! Aa! Izy ary ange zao mbola jereo ry ry ry. Oay Vicky a! Fetsy be ty! Tsy haiko, fanahy mihitsy angamba ny efa maty. Aiza ve dia zaza tsy manan-tsiny dia atakalona fitiavam-bola. Tsisy an'izany hoa, tsy marina izany. Dia mbola handainga ihany ianao. Sady amin'izay sotsitomy be. Shh! Iny tsisy dikany. Averiko fa hoe naolana. Tsy haiko, fanahy mihitsy angamba ny efa maty. Aiza ve dia zaza tsy manan-tsiny dia atakalona fitiavam-bola. Tsisy an'izany hoa, tsy marina izany. Izany lehibe izany hono ny anarany. Ah! Leba! Dia nanaiky ianao, nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo, tsy fantatrao ny tantara taloha. Diso lalana ianao, diso lalana ianao, niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra, ny lasan'ny rehetra ankamatatra. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Toky ankamorana dia natamana Indrisy ho ratsy fiafara. Iza tsara ve ry Tsiaro? Avereno ilay anaran'ilay olona teo. K'efa hoe leba hono ka mbola iza indray e? Ianao koa zany no sasaiko sao dia olona mitovitoviko. Olona mitovitovy amin'ny ahoana e? Fa nga tsy ary efa nahita an'i leba ny hoe olona mitovitovy? Ka tsy normal izany. Fa misy inona e? Ka zany leba zany anie ki olona tokony ho any am-pigadrana ny toeran'izany e! Han? Heno hoa! Izany hoe gadra nitsoaka izany iny? Ka eo indrindra izany, tsy manaiky an'izany aho, tsy manaiky. Tena mpanimba firenena ireny, mirehareha any, miririry sy mitabataba any indray ireny. Tsy maintsy ataoko izay ahitana ny marina sy ny mazava rehetra rehetra. Dia tsy hanaiky dia inona ny atao? Ho any amin'ny zandary aho. Dia ataoko izay ahitana ny mazava. Dia azo rariny ihany? Nahoana mihitsy moa no tsy azo rariny? Mipetraha ianao fa mandreraka le miresaka aminao e! Sh! Sao dia averin'ilay ramatoa Raviko ity va? Tsisy tany ary ity! Na hoe tsisy lalàna na ohatran'izany! Ny tany misy lalàna! Tsy maintsy hitako marina! Ie, dia raha misy lalàna ny tany, fa misy koa ny mpiasa mpanao lalàna, matoa izy navoakany avy any am-pigadrana any an, efa izay izany ilay izy. Dia dia hivela hiriaria any fotsiny izany ireny mpifanetry firenena ireny, olon-dratsy anie ireny e! Ianao ange efa nataony e! Tokoa moa nataon-draza sy tsaroana mihitsy. Ka na nataony aza rangahy ty a! Tsy azo rariny amin'izany ianao an! Ny zavatra tokony ataonao zao an! Inona? Ataovy mifantoka tsara ao amin'io lohanao io satria efa mivoaka i Leba a! Efa izany izy izany efa manao ny asany ratsy ny ray a! Dia tokony hoe ny fiarovana an'iny zanakao vavitokana iny sy za, za Ravika vadinao, zay no tokony ataonao. Zay vao voan'ilay vehivavy. Dia ohatr'izany foana rehefa miteny kely ianao dia tsy manarary mihitsy. Azafady akia ry Tsara a! Any an! Azafady fa sendra an'izay mpivady miady lava ty, za anie tsy ohatran'izao isan'andro e! Rehefa whisky sotroiko a, ohatran'ny milamindamina zany a, rehefa miverina aty dadanareo rehefa mankaty de asaivo mitondra whisky any an! Zany ao, zany e, zany an! Eh! Sarika! Sarika! Fa ianao ve mbola vahiny amin'i Rabiry e? An? Ianao mihitsy no mila mandini-tena. Dia aleonao izany mino ny teniko izay mino izay lazaiko? Mazava be nge izany e! Maninona ary ianao no tsy mitory an-dRabiry mihitsy? Matahotra ny mitory azy. Ka tsy vahaolana izany e! Vao miasa zany manasarotra ny raharaha. Sao dia kosa ara hoa ianao matahotra hisehoan'ny marina e! Tetika fampiadiana antsika fotsiny izany fa zanako ve dia ho ataoko antoka e! Dia maninona ara Rabiry no matoky tena be amin'izany contrat-nareo izany? Fomba fiady izany ka! Fomba fiady izany ry Sariaka a! Ianao angaha tsy mahalala an-dRabiry? Oy, oy, eh, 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 ciao. Avia aloha re vetivety. Avia aloha resahana e. Aingana. Oh. Ahoana tsara ny tena nataon'i Leba anao aloha e? Nataony ahoana ianao? Ireny efa notantaraiko ireny daholo ko. Tsy tiako izany famalinao izany. Hitanao ny tiako teneninao an, tantaraina amin'ny antsipiriany hoe ohatr'izao dia ohatr'izao dia ohatr'izao, ka ambarao, fakafakao, adiadio, lazalazao. Hitanao, nandeha aho, dia nivoaka avy tampoka avy any izy nandona anà. Dia avy eo za nadalainy teo. Dia tezitra aho dia niroahako izy dia ni-forcer-ny hotantanana aho. Dia avy eo ianao izany mbola nirahonany? Ie. Tena tsy miova mihitsy le jilamboto iny na dia efa avy nigadra ary tena tsy miova mihitsy iny jilamboto iny. Fa angaha efa fanaony izany? Efa fanaony izany fa zao, tsy mahazo mandehandeha mivoaboaka bebe intsony ianao izany an. Hitanao mila mitandrina rehefa mivoaka e. Aa, tsy handeha irery any intsony aho raha izany ka. Eh, ndry koa izany. Tsy ohatr'izay no tiako tenenina fa rehefa mandeha ianao an, dia mba mandeha amin'ny toerana be olona. Azonao tsara, jereo tsara zao. Mandeha ianao zao an, dia mandeha dia mahitsy, de le lala-masaka le be olona ihany alehanao fa tsy mahazo mandeha mikapa lista ohatran'izao. Azonao tsara? Azonao sa tsy azonao zay? Fa mila mitandrina ianao satria zao an, raha vao mandeha mangingina ianao sao de ataonao ohatran'ny nataony tany Zarasoa. Fa nga koa Zarasoa efa nataony? Oadray, ianao angaha ahoana? Ny kotity Zarasoa kely, nadaladalainy de rehefa tsy nanaiky an, saika naolana. Andre gaigy ô! Ary iny kay zany le nitantarain'i Zarasoa anah tany am-pianarana? Tsoriko aloha Mahefa fa tena mampisalasala ny zava-misy hatreto a. Zao ary e! Mandany ianao a, midina any ambanivohitra miara-mipetraka amin'i Tsiaro. Fa maninona? Ka raha marina izany dia za mihitsy no haka azy any omeko an-dRabiry, na Rabiry no alefako any haka azy. Tsy inona e! Rabiry mihitsy ange no tena manana hevitra hafahafa amin'i Tsiaro e! Dia ianao jamban'ny tsy fahatokisana ahy dia tsy mahita izay ataony. Tsy filazanao marina rehetra hatrizay no mahatonga an'izao. Inona no tsy nafeniko? Tsisy nafeniko anao n'inon'inona. Marina e! Fa zao, tetika fotsiny io ataon-dRabiry io. Azonao? Fa rehefa miady tsika sy ianao an, dia ianao tsy maintsy ho any amin'i Tsiaro any, dia hitany fotsiny ny misy azy. Dia ahoana ary izany? Izay hevitra mandaitra no tokony ampiasaina. Tsika samy mila mifampatoky tsara mba hiarovana ny tsiaro. Hay efa notantarainy anao zay ka zao andrekaky andrekaky tsy maninona fa zao fanontaniana hafa ndray ty, ianao zany mipetraka aty ambanivohitra aty aminay zao de ahoana zao ny fianarana? Tsy maintsy najanona mihitsy aloha. Fa nga izy io ohatran'izany e? Hay ve azo atao hoe ajanona aloha de hohanina aloha, ohatran'ny toaka ihany anie, sotroina miaraka kopa, sotroina am'zao, hay mety an'izany izy io? Fa tsy maintsy mamerin-taona indray. Tena ndry koa aloha zany de mazoto hamerin-taona, ny ahy aloha tsy haiko mihitsy le zara-soa iny zao a, mety ho tafita ihany ve, mety haharitra hatramin'ny farany ihany ve izy iny zao, any zao mbola fanontaniana manitikitika ny saiko. Izay maharitra ry dadan'i Zarasoa dia tsy maintsy ho tafita. Sady izy koa anie be fikirizana kely e! Zay! Be fikirizana zay a! Toetranay mihitsy izay. Taranaka avy aty aminà tsy avy any Rabeky a! Rabeky zitina dia avy any. Fa aty aho be fikirizana be mihitsy. Tena mahafinaritra ahy zany. Hitanao mantsy izao, zay efa tsy Manome fanampiana intsony amin'izy mianatra any nefa izy mbola mahavita manohy fianarana foana e, tsy maninona mena intsony ko zao hitanao zao ko. Raha tsy olona mazoto koa aloha tsy mahavita ohatran'azy e! Hoe miasa mba hahafahana manohy ny fianarana. Maninona maninona? Miasa ko. Oay! Fa nga Zarasoa miasa? Nga tsy niteneny anareo izany? Miasa ao aminay izy. Ao aminareo no miasa? Dia inona ny asa ataony? Miasa trano. Ah! Solafa! Solafa! Oay! Solava le zanako de ahoana zany? Tena aleo aloha dinihina kely fa mankarary an-doha zany. Aiza misy kalba? Tena soa kenda ny sako soa lafa no fianarana. Rava zanako. Tena neveriko lasa tany ambanivohitra ange ndry e! Aa! Mbola misy zavatra alamiko kely izay dia miankina amin'izay no hodiako na tsia. Za mantsy gaga hoe naninona no tsy nandalo. Aiza kosa e! Aloha an! Nanao ahoana marina ilay resaka asa niresahako anao iny? Tena afa-baraka ndraiky izaho Zarasoa a! Tena mbola tsy nitenenako amin'i Mahefa akory ary ange izany e! Inona izany? Hitanao, hoe hiverina hiasa ato amintsika izy, dia izaho izany niteny hoe aiza kosa izy dia ho mpiasa hatrany, fa sao dia mba misy sahaza an'azy ao aminao ao? Tena mbola dinihina tsara aloha izay izao e! Sady izaho izao an, tena mbola tsy mandray stagiaire amin'ilay manarina fatiantoka. Ah ndray kosa e! Tena mba miangavy re e! Na dia hiasa an-trano ara ny ahy tsy maninona. Fa misy ilàn-dry vola maika angaha? Ie. Tena mila vola handoavako ny écolage-ko. Izany anie itadiavako asa mafy io e! Fa ny ray aman-dreninao izany tena tsy manampy mihitsy e! Tsy te hanahirana an-dry zareo intsony aho ny tena marina. Fiainana any aza ange efa tena mafy be mihitsy e! Dia ahoana izany Maeva? Fa raha ny momba an'i Tsiaro aloha, aza manahy mihitsy nareo. Efa niresahako tsara mantsy Dada sy Neny. Hum. Zao ary e. Ny olona tia fianarana ohatranao zao mihitsy no tena mendrika ho tohanana. Dia tsy maninona fa etoanay mivady ny fianaranao. Dia tsisy miasa izany. An? Tena marina ve izany? Nefa sao dia manahirana anareo? Tsisy manahirana izany. Valisoa ataonay amin-dry ary izany ko. Tena misaotra betsaka anareo mivady. Ah, tsisy fisaorana ka. Fa ny fianarana fotsiny atao tsara. Ya. Sady indrindra izany ataonay solon'ny tsiaro ato an-trano e. Dia tsiaro koa soloko any. Izany tokoa moa. Ie. Ie. Fa zao an, efa fantatry ndry ihany ilay mangarongaron-dehilahy ato momba ny tsiaro. Dia mba mahaiza fotsiny mitandrina. Hay ve izany e. Aza matahotra fa efa haiko tsara raha ny amin'izany. Oay, efa hariva be ny andro. Mijanona aty an, matory aty aminay, sa ahoana? Eny hoa, Maninona mba mijanona matory aty kosa aloha e? Dia tsy maninona ve izany? Sady efa solon'ny tsiaro kely koa. Ei. Ndana karakarao sakafo, ndana karakarao sakafo. Aleo izy hatory aty. Ndao hiaraka. Ndao ary. Mbô miherena amizay teo rangaha ty a! Andro atoandro io. Eh! Ary ndana mbô mandeha mandro ka! Efa misy savony gasy novidiako ao. Efa lela ny orana omaly e! F'inona mihitsy ny mahazo anareo ty e? An? Ny zanakao mpandainga. Mpandainga maninona koa izy? Tsy mianatra akory le ataony any Antananarivo any. Tsy mianatra izany iny any. Tsy mandainga izany ny zanako. Nihaino an'io vavam-bahoaka rehetra rehetra io tony. Efa tsy izany intsony izao ramatoa ity fa zavatra hafa. Zaza atao an'izany ny zanako aza endrikendrehina fa inona indray e? Zavatra hafa inona? Efa tsy izany intsony izao, fantatro tsara tsy misy iny zanako iny fa mandainga. Aa! Tsy mandainga izy fa ianao ity ve vahiny amin'ny fanenjehan'ny olona sy ny vavan'ny olona eto an-tanàna ianao an? Mandainga hoa iny. O rangahy ty a! Raha tsy mino anah ianao dia efa miomàna dieny izao, be dia be ny zavatra tsy fantatrao. Be dia be ahoana e? An? Anontanio i Tsiaro Tsiaro io raha tsy mahatoky anah. Inona no idiran'i Tsiaro amin'izany e? Ka izy dia eny Antananarivo mba fantatra tsara ny zavatra ataon'i Zarasoa. Tsy mianatra izany iny an fa miasa. Maninona? Miasa. Za ho'a zanako aza ataotaonao an'izany a! Miasa manao inona? Asa inona ny ataony ao? Mpiasan'olona. Andriamanitra ô! Maninona tsara? Mpiasan'olona, sôlafa! Sady zay, ao amin'ny Tsiaro any izy no sôlafa, sôlafa ny dadan'i Tsiaro. Tsy magnino anao teo a? Tegna tsy magnino a? Aa, tsy maninona ka. Fa angaha anao matahotra omby? Ie. Tsy zatra mahita an'ireny aho. Ah, soa ihany anao tsy voatoton'igny teo e. Saiko simba tsaragnanao e. Ianao koa manana ihany. Tegna marigny kony zegny e. Tegna tsy nagnino anao a? Ha? Mampalahelo ahy le zanako. Mitondra mafy loatra. Nozakany tsy eran'ny aina mihitsy. Tena n'inona nefa ndry zao ry Zarasoa raha mba nanaiky ny tenin'i Neny a. Zay zao raha hoe mba nijanona tety an-tanàna ihany de mba nijanona nampianatra. Ohatr'izay efa mba nahajaijain'ny olona hoe mademoiselle, mademoiselle. Ny fanomezana ny sakafo sy ny akoho etsy an-daniny. Aza mirediredy intsony, iny zanakao iny mpaniratsira, tsy azo atovitovy anao mihitsy. Ary mangina koa e! Fa rehefa misy ny olana ohatran'izany dia zanako an! Fa iza no tena mi-baiser tato an-trano ato? Zanako! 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 Ianao no tena mpiteny an'izany ato! Za tsy mpiteny an'izany! Zao izy zao aiza? Shh! Ary aoka izay fa ohatran'ny samy manadio tena eto fotsiny e! Shh! Mangina. Za tsy maintsy miteny! Rehefa miteny aho de fehezina foana ny vavako! Aiza zao nefa raha le zaza? De teneniko tsy rahinareo mihitsy. Ka ny efa mafy efa mahazo azy ara rangahy ty any efa tsy hitako intsony a! Shh! Aizako efa izany no mahazo azy mbola io latsalatsa sy io endrikendrika rehetra. Shh! Tsy hitako intsony izay hanaovana an'ilay zanako. Ianao tena mahakamo mihitsy a! Ohatran'ny hoe ianao irery no ray aman-drenin'iny zaza iny ato, sady ray ianao no reny. Fa angaha ianao nahavita irery an'iny? Amay! Dia ho aiza indray izy izao? Fa miaiky an'ilay ataom-badinareo koa aloha izay ka. Toetran'izay olona re izany. Fa maninona anao indray ny vadiko? Tsy mahalala ny soa atao aminy ko. Soa inona? Fa ny fanampiana nataoko anareo ka. Sa tsy tsapanao koa izany? Hum, tsapako ka. Dia ny olona manao soa anareo ohatr'izany ve dia mendrika atao raoka alika? Sss! Sariaka tsy manao an'izany e! Hay fa za ndray zany no mamorona? Hum, tsy miteny an'izany aloha e! Fa azoko antoka tsara mihitsy ny vadiko. Zay moa efa mpandainga tsy azo inoan-teny intsony ko. Ary maninona anefa ianao raha tsy mivezivezy any aminay intsony e? Dia roahanao koa aho zany? Aa, tsy izany fa efa mba milamindamina izay izao. Dia tsy mila fanampiana intsony e? Atao ahoana koa nge no hanahiran'olona lava izao e? Ianao koa manana ny fiainanao manokana. Ohatran'ny hoe za indray rangahy no mipingapinga nandeha nanampy anareo nefa tamin'ny tsiaro ireny tsy hita tany amiko ihany no mipapapapa sy mitonatonana. Fa sarotra aminao ve mahazo an'izany resaka izao mazava be izany e? An? Eny e, ampy koa izay e! Tsy hanampy anareo intsony aho. Fa tandremo sao sendra ny olana tampoka any ka any amiko indray ry tonatonana. Vahiny manao. Fa maninona e? Azafady. Tsy tianao ma question ka? Ah, tsy hoe izany ka. Ohatran'ny manontany an'izany daholo fotsiny izay olona mahita anà. C'est normal boko zegny. Fa ahoana? Premièrement e, zao no vao hitako. Fa angaha zany olona efa hitanao daholo ny vehivavy amin'ity tanàna ity? Ô ndraiky tsy hoe zegny fa ela boko tanàgna ty, presque fankahalala olo jiaby. Hum, dia ahoana koa? Sady hita be koa anao sipan'Antananarivo. Fa misy soratra an'izany nga hono aty amiko? Hum, endrikinao fogna tsy mitovy amin'ny endrikin'olo aty re. Ay! Manao vacances aty aminay zany ô? Ie, azo lazaina. Fa angaha aty misy havana re? Ao amin-dry Neny Raviky. Hum, iza? Sa Mama Raviky? Ie, maman'i Zarasoa. Hum, zany an! Fa ahoana? Gaga baka za eh! Fomba ahoana fanjare mitaiza anao akao? Fa maninona? Hum! Raha voa vadin'i Raviky anie mamo lava e! Isan'andro tsy maintsy mamo fô! Ary Raviky mpitaona biriky mba asany. Ah! Fa aleo aloha za handeha fa taraiky aty koa za. Efa handeha anao, sao dia mba ateriko. Hum? Ok zao fa misaotra. Eh! Azafady e! Jarisa agnarako e! Faly mahafantatra, za Tsiaro. Tsiaro a! Tsiaro! Avia kindry aloha vetivety a! Ahoana to? Avia kia, misy resaka kely tianay resahana. Avia mifindra ianao eto. Mifindra ianao. Eo kindry mipetraka. Ay, mbola mizaka sandry ireny fa zavatra ohatr'ireny ireny. Fa hono hoa akia, mba manahoana marina hoe ny fiainan'i Zarasoa any Antananarivo any? Dia manahoana koa ny mombamomba ny fianarany e? Hitanareo, izy zao mbola te hianatra nefa tsisy miantoka. Tsy efa miteny anao aho fa zay no teneniko. Tena mijaly le zanako. Mahaontsa ny mahazo an'le vavy tokana keliko any an-tanin'olona any. Ka papa sy maman anie sûr fa hanampy anazy e! Zany zao vaovao tsara. Efa misy manampy ihany izy. Ok zay zany resaka zany. Fa hono hoa ry Tsiaro, inona marina moa le aretina mahazo an-dry ty aloha e? Ny tena marina ry zareo en bonne santé za. Bonne santé e! Mbola tsy henoko koa izany aretina izany an! Sarotra tsaboina be angamba izany e! Aretin'ny taova izany sa aretin'ny vanin-taolana? Tsy izany ka! Salama tsara aho, tsy manana aretina. An! Tena nifahanan'ireto ankizy ireto lainga isika ry Viky hatramin'izay a! Hay olona beau santé be io! Ho aiza ity? Ah, tena androany. Fona patron a. Fona. Tena fona. Fona. Zany anaran-tena solokiana sy fitahana. Mahita tena androany a. Calme aloha ianao patron fa na za ary ange tsy nahafantatra an'izay tena fandehany. Ny amin'inona? Ny andaniana ny volako? Aa, tsy marina kosa izany e. Fitaha mahefa ny tena marina. Tsy te hahalala an'izany aho. Rehefa namadika ahy dia fahavaloko izay. Aa, aoka aloha aza tonga dia masiaka be ohatran'io aloha ianao fa za ange efa avy naka renseignement tao aminy mihitsy izao e. Efa misy vaovao bebe tsara tokony ho teneniko anao. Hay, raha izany dia andao tereo ao mihitsy izy fa ela be izany ka. Ka tsy mety izany e, tsy mety izany. Fa angaha izay mety aminao ihany no atao fa andao e! Ka manimba zavatra be ho'a zany patron a. Tsy mety izany, tsy vahaolana izany. Tsy azo atao fantany mihitsy ny fifandraisantsika. Ka za koa efa tsy mahendry an'izany, tsy mahandry an'izany intsony aho fa efa leo amin'ny fampiesona anao foana aho. Fona. Zavatra ve efa ho hita indray patron dia izao ianao vao hanimba ny plan rehetra rehetra. Fatokisan'ny mahefa anah ihany ny lalana ahitantsika ny tsy ary nge e. Zao a. Omeko fe-potoana farany ary ianao hitondranao an'i Tsiaro any amiko, fa raha tsy tonganao any izy, dia izaho mihitsy no hitondra anao any amin'i Mahefa. Azonao izany? Mazava, mazava. Mihodina amiko ny tany aman-danitra rainy a. Tsiaro a. Tena miangavy an-dry aho, ny lafiko ny faladian-dry. Tantarao aminay ny tena zavatra marina sy ny zava-misy e! Aza misy afempenina intsony akia! Izao ary e! Raha ny tena marina an, hiafina ny hitondran'i Zarasoa anah aty. Miafina an'iza ikalakely ity? Mpangalatra! Misy olona mitady hanao ratsy ahy. Olona manam-pahefana ambony anefa ilay izy. Nanampy an'i Papa ara-bola io olona io taloha, fa avy eo nivadihany Papa. Fa nivadihany ahoana ry kala? Ka hoe tsy averina hono ilay vola fa izaho no omena azy. Ataony inona ianao? Ho atao vadiny. Andriamanitro! Ah! Loza! Sao dia mba tiany kosa ndriko? Olona efa antitra be zany. Efa zokin'i papa. Tena tsy mifaditrovana! Lehilahy tsy vanona izany olona izany. Tamin'ny voalohany izay nieritreritra hoe hifanarahan'izy sy papa tany ilay izy. Dia izaho nandeha nitsoaka tany amin'ny namako. Moa maman nalain'i Zarasoa nipetraka tany aminy. Dia maninona indray ianao no tonga dia nitsoaka nankaty aminay aty? Ka taty aoriana vao fantatray hoe kay tsy ifanarahan'i papa sy ilay olona ilay izy. Dia papa mihitsy ara no nanoro hevitra hoe aleo midina any an-dry Zarasoa, sady aty koa sûr hoe tsy hitan'ilay olon-dratsy. Zay zany ry Viky ny zava-misy a! Fa marina daholo zany a! Tsisy afempenin'ny rihana intsony a! Fa eto ary Viky mandinika Zao. Tena mbola tsy mamo miresaka aminao io a! Mbola bon santé tsara satria ny saiko io a na tsy mamo ara mandinika fa hitanao le nampiady an'i Jarisy sy Zarasoa hoe nisy vehivavy hitany tao amin'ny Zarasoa de tezitra be Jarisy hoe io vinanto vavin'i Zarasoa aika hoe maman'i kala kely ty. Oh ka marina izany. Itsika mbola bon santé tsika tsy mila misoro sika de mahatakatra. Tena marina izany. Mahay le vadinao. Tena marina. Inona fa ny amin'izay ihany. Mialona ny bon santé ako ndray ty. Zay kia. Mazava zay. Misaotra anao sy nanafina mihitsy aloha. Nanao ahoana ihany ilay olona ndry ry Zarasoa? Isaorana an'Andriamanitra ilay samy mba niravina ihany ah. Tsara akia izany. Dia efa nahita asa? Humm, niangavy azy mivady aho hoe mba hiverina hiasa ao. Dia nanapa-kevitra ry zareo hoe zareo hono niantoka ny fianarako. Oay le milay akia izany. Tsara vintana ndry. Sendra mba olona tsara fanahy lesy e. Dia mba manao ahoana akia tsy aro any amin'izao? Za aloha tsy maharaka vaovao momba anazy mihitsiny e! Fa ny dadany izao ny avy any dia hoe salama tsara hono izy any, milamina tsara. Za akia izany malahelo azy. Fa nga moa ialahy dia tsisy hirika hidinana any mihitsiny e? Eny e, tsy maintsy hanao izay hidinana any aho. Sady za koa anie mila manampy an'i Azy amin'ity fianarany tapaka lava ity e. Ndry! Tena tia le olona. Aiza dia manadrohadro koa rangaha fa tsy. Kita f'izany ko. Mila mifanampy anie rehefa mifankatia e. E, marina izany. Hum, fa ialahy mitandrema tsara rehefa handeha hidina any. Soa mantsy nisy nahatsikaritra ny nipetrahan'izy mianaka tao amin'lah dia hisy hanara-maso ialahy. Ah, aza matahotra ndry ka, ataoko tsisy hahita izany. Za angaha moa matahotra fa mba miteny fotsiny aho. Vika! Inona indray e? Tsy maintsy hiakatra ihany aho. Hiakatra? Tsy maintsy hiakatra any Antananarivo aho fa tsy milamina mihitsy ny saiko amin'i Zarasoa e. Lasa saina be mihitsy aho eto. Tsy milamina ahoana e? Ny ray aman-dreniny tsy aro efa ipetrahany ihany, k'inona no tsy mampilamina ny sainao amin'izany e? Mba eritrereto kely kosa aloha ry Vika a! Ny zanaky ry zareo i Tsiaro alefany aty amintsika fa tadiavin'izany lahiantitra izany ho vadiana. Ny zanakao apetraka any amin-dry zareo. Fa nga izy ity atakalo? Ii! Ka Tsiaro ange no tadiaviny fa tsy Zarasoa e! Mba mandiniha kely hoa ianao, alefaso lavitra io fisainanao io. Raha tonga ao zany lahiantitra zany ka tsy mahita ny Tsiaro, Zarasoa no hitany ao, hoentiny iny, olona mifankaiza ireny, ny anah fotsiny tsaratsara kely. Humm. Ohatran'ny tadiso fahamarinany an. Marina mihitsy zany, mba alefaso lavitra mihitsy io loha be anao io fa tsy eritreritra ny hidaroka anah isan'andro eto fotsiny ity de hikapoka de hitrerona de hanesoeso. Aa! Ka raha izany ary anie zava-misy de ireo ray aman-dreniny ireo ve de hijery fotsiny an'i Zarasoa eo hoe iny fa lasa ny nentiny any? De tsy hiaro azy ve ireo olona ireo e? Fa ianao ve mba mieritreritra e? Raha vitany ny miaro an'i Zarasoa, tokony ho vitany koa ny miaro an'ny zanany fa tsy alefany aty amintsika. De inona ary ny atao e? Aa, tsy mety mihitsy ny saiko ka. Aleo hifampiresahana mihitsy ry zareo any. De zany andeha hiakatra sa? Aleo za mandeha e! Ianao olona midorororo be io. Maninona kosa raha tsy mifanambanimbany ohatr'izany e? F'hita fa ianao rehefa any Antananarivo vao mahita tomobile mandalo mifikitra ohatry ny ditra. Inona moa izany fa dia efa omaly izany ny dianao ko. Aleo zany andeha fa tsy zakako mihitsy zanako vavy tokana iny ve dia hisy problème indray ah! Tsy manaiky an'izany aho, ok tsiny havako o! Tena tiako e! Na dia mifamaly foana ara tiako e! Azafady e, somary nampiandro anao za fa ty misy gel. Merci. Eto ny alcool. Efa ça va anao? Fa za moa naninona? Taminao no lavo iny ke. Hay ve e. Efa en forme tsara ka. Tsara kosa izany. Za nefa nihevitra anao tsy ho avy e. Za kosa tsy tia mamitaka olona izany e. Waouh! Tiako jerinao zany. An? Maninona? Azafady. Za boko tsy dia mahay fiteny avy aminare agny. Toe-tsainao mantsy e. Hay ve zany? Tsy karaha ery sasany. Tsy azoko. Sasany iza moa? Anao ndraiky mahatazogno secret tsara be ô. Fa arakaraka ilay secret. Raha ohatra kosa ka mamono olona dia tsy maintsy avoakako fa matahotra aho e. Tsy izany kosa e. Momba Zarasoa. Izy moa nitondra anao taty? Ie. Fa tsy azoko ilay tianao lazaina. Hum. Za sy Zarasoa anie avy niaraka e. Ary tegna sérieux mare. Fa tsy maintsy najanogna fa tsy mety. Fa maninona kosa ny hoe tsy mety? Hum. Namanao iny an. Fa zao raha volagniko aminao, tsy milamina mihitsy sipa igny. Sady mba hainao kosa ny tsy milamina. Za koa an'ambanivohitra aty e. Ino raha mbô vitako? Sady ry aman-dreny koa mbola aty. Fa inona anefa nataony anao e? Sa nampirafy anao izy e? Ya, grave e! Sady masoko aroa mihitsy no nahita. Sao dia mba ianao kosa no efa te hisaraka dia mamorona an'izao rehetra rehetra izao. Anao moa tsy matoky za? Andraso mba. Io. Hitanao, hitanao i bandy. Io no tonga zanak'ity tamin'ny ville teo. Ary en plus mbola tako toko io. Hum. Tsy moramora nazahoako an'ity e. Fa ahoana? Grave koa ne. Tsy atokisan'ny sipan'ny bandy io boky bandy io. Nde sipan'ny bandy io fa ny karama azo nangala sary ty. Ary nagnino moa anao? Karaha malahelo ndraiky. Haa, tsy maninona ka. Ohatran'ny tsy tiako fotsiny ny mieritreritra an'izany hoe olona mamitaka ny olon-tiany izany. Malalako ô, any ianao zay e, izaho aty ngoma lava. Malalako ô, malala tsy foiko na lavitry ny maso fa akaiky ny foko. Raovina indray ianao vao avy Ny saiko mijaly anaty foko marary Tongava haingana aza ela fiavy Fa zaho aty te hahita an-dry Malalako ô Any ianao zay e Izaho aty ngoma lava Malalako ô Malala tsy foiko na lavitry ny maso. fa akaiky ny foko.